Izay ny mahakasika ny fanamariana iny fa raha ny trangam-piaramonina kosa indray voasambotry ny mpitandro ny filaminana ilay tovolahy tompon'antoka tao anatin'ny famonoana ilay tovovavy kely vao valo amby folo taona monja tetsy Mausolée rehefa tsy no tao amin'ny trano fonenana ny tolakandro ny alahady lasa teo efa eo ampelatanany mpitandro ny filaminana araka izany tira raha ity ka mitohy ny fanadidiana sara vetra Voasambotry mpitandro ny filaminana avy eo amin'ny sampana amin'ny sanany ady bevavy teny fort du chêne ny tovolahy kely eritreri ny voaraiky amin'ny roapolo taona monja voaroroy ho tompon'antoka tamin'ny famonoana tovovavy kely valo ambin'ny folo taona fantatra amin'ny anarana hoe henana izay tsy hita nanomboka ny tolakandro ny alahady iraika ambin'ny folo mai lasa teo ny akineloko nataony ty tovolahy raha natao famotorana Ny antony dia nampisaraka azy tamin'ny sipany hoy ny nana satria izy nitantara tany amin'ny sipany hoe hamampirafy izy. Izay no nahatezitra azy ka nahatonga azy nahavanina izao vonolona matsiravina izao. Etsindanin'izany nilaza ity voaroroy fa efa ela ihany koa no nitsiriritiny nisy moto an'ilay hitovavy. Androany maraina no niaraka tamin'ilay tovolahy voaroroy ho namono an'i nana ny polisy ary nanao ny famerenana ny zava-nitranga tamin'ny ariva ny alady raika ambin'ny folo mai lasa teo teny amin'ny Mausolée. Fepetra takin'ny fanaovana famotorana ihany koa izao ny totosaina izao.